So jatsika ni safidy ni feta lavitra vivamizao alina izao manasantsika anaraka ny fandarana fokus hatra amin'ny farany anterina ny araba sy ny firarintso ho antsika rehetra natratra ity taona vaovao dimy ambin'ny folo sy roa arivo ity vaovao nisongadina tamin'ity herinandro ity ary tena ny tanany isan'ny mpanara-baovao ny raharaha Charlie Hebdo ny fanafiana rola ny fibetoerany ity gazety mpiseho isan'andro any Frantsa ity. Omaly no ny farana ny dian'izy rola izay notombanana ho tompon'antoka tamin'iny raharaha iny tany Damartin Anguel any Seine Marne no ny farana ny dian'izy ireo. Ny farana ny azakazaka sy ny fitsoahan'izy rola ireto saingy ny sokatra kosa ny ady hevitra mikasika ny fahalalahana maneho hevitra sy ny resaka saritatra Elysée Ranarvelo malagasy isan'ny fantatry ny maro ary kalaza amin'ny fanaovana saritatra angazety. Ny resaka mikasika ity raharaha ity izy ny resaka ihany koa mikasika ny fahalalahan'ny fanehonkevitra amin'ny alalan'ny sary hitatra Elysée Ranarvelo zay efa nisy fotoana niara-ny riari tamin'ireo mpanao sary hitatra ny gazety Charlie Hebdo izay namoy ny ainy. Yves Janel no naka ny sary. Fiombasin'ny kiararano vao nanomboka ny taona nitanterahan'ireo islamista mahery fihetsika amin'ny teny efa nataona nandritra ny volana maro ny amely an'ny Frantsa any an-tanina ny amely ireo lazain'izy ireo fa fahavalo ny finoana silamo. Miralan'ny sarotava nitondra basy Kalachnikov niditra ny efitrano ny gazety Charlie Hebdo nitifitra nahafaty olona roambin'ny folo. Ny folo tamin'ireo dia mpanao gazety, ireo kalaza n'ity gazety frantsay ity indrindra indrindra, ireo mpanao saritatra. Nanomboka teo aza lambo no nataony ny mpitandro ny filaminana frantsay azy mirahalahy ora maromaro taty aoriana ny zava-nitranga titsy amin'ny Charlie Hebdo fantatra ny anaran'izy ireo sherifa sy Said Kouachi prala silamo mahery fihetsika. Efatra amin'ny roapolo ora ny tsoahana matin'ny mpitandro ny filaminana frantsay izy mirahalahy rehefa nakankery ny mpiasa ray tany Damartin Anguel any Seine Marne. Nahazo lakana nerantany ny zavanisy izao tontolo izao ny niara-ny ombompo tamin'ny frantsay toyna tamin'ny zava-nitranga niondrika nanoloana ny fanakanana ny fahalalahana amin'ny teny sy fahalalahany asa fanaovan-gazety. Hatraty Madagasikara ireo tambazotra tserasera ny Facebook maro nanovan'ny sary no Charlie. Malagasy tsy zoviana amin'ny maro ny asany mpanao gazety mpanao saritatra angazety. Ny safidiny anome voninahitra ireo mpanao saritatra maty tao amin'ny Charlie Hebdo ny ampitsony ny zava-nitrangy Elysée Ranarvelo no lehibe andry zareo zany a tonian'ny fanoratana ny teny hoe il est même possible que nous soyons sous peu canonisés. Raha angamba tontsika teny jaso malalaka hoe azonona maromarina fa mety ho asandratra olo-masiny tsika atsoriana kely mampiseho hoe zany ny zavatra ngeza be vitandry zareo martiry zareo. Malagasy tokana nananjina ny ara-niasa tamin'ireo nanjary martiorany fahalalahany asa fanaovan-gazety tamin'nyity taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo ity Elysée Ranarvelo aminy fanaovan-gazety tena feno ny fanaovana saritatra. De saint de presse zany voalohany amin'ny mampiresy azy zay a dia tena ao anatiny mandrafitra élément tena ao anatin'ny hoe mameno ny asa fanaovan-gazety izy raha gazety etsoratra ny resahany ary a misorana an'andriamanitra
fa ny ho antsika eto Madagasikara tahaka ny sefa misy any amin'ireo ta firene grande demokrasia de tena journaliste à part entière ny dessinateur de presse eto amintsika, zany hoe mpanao gazety feno ary ao anatin'ny ordre ekeniny ordre de journaliste. Ka laza amin'ny sary izy, 10 minitra de efa vita ny sary tiana aseho an-gazety. Isan'ireo tena mahafinaritra azy ny manao misary ny prime ministre Kolo Oge. Ho an'ny Elizeranarivelo, ho an'ny mpanao gazety rehetra ihany koa, ny soratra, ny penina na ny pensily hazo no fitaovana entina anehoana ny hevitra sy ilazana ny mety sy ny tsy mety. Hevitra ny finosonaizy ireny tsy misy tokony hamaly zany amin'ny alalan'ny basy na ny herisetra. Amboalohany mbola tsy tonga eo amin'ny fitondrana ianao de mitaky an'io de mitradradradra an'io, fa rehefa tonga eo a de ny ataony teo aloha ihany ny atao tsy mahataty an'le tsy mahataty tsikery. Tena fahavalo be ny mpanao gazety zany a iombonan'ny dessinateur de presse ny mpanao sary amin'ny fianakaviambeny mpanao gazety amin'ny akapobeny, de io a le fanjakana tsy mataty tsikery io a, tsy mataty ny fahalalahana io a, tsy mataty demokrasia io, izy lasa fiteny malaza amin'izao fotoana. Nanomboka ny taona raika amin'ny 1977 no nampanao sary hitatra an-gazety an'i Elizera Narivelo. Kalaza malagasy, efa nahazo ny pensily hazo volamena izy tamin'ity asan'ity. Ankehitriny mpanao gazety mpitantana orinasan-gazety ihany koa. Elizera Narivelo tena tohiny nataky ny maro nanoloana ny zava-nitranga tany Frantsa, izay namany Charlie ihany koa. Zay ny amin'iny Tibidrano Antananarivo ny faritra iva de tena mijaly vokatry ny rano miakatra noho ny rotsakorana tsy akiato teto amintsika tao anatin'izay andro maromaro izay mbola oloza aza no anjo raha toa ka mivadika ho rivodoza ilay andian-drahona ao amin'ny lakandranon'ny Mozambika sy ilay atsy amin'ny ranomasimbe indianina. Mandra-piandry ny zavatra iseho sy ny fandraisana andraikitra ny tompona andraikitra miaina amin'ny andavanandrony, miezaka ny miatrika izany andavanandrony zany ireo mponina eny ambany tanàna. Fanadidiana raha avy aty apita, avy any nosibetsenina, ny avy any ampifiloham-bodirano, ny avy any nosipatrana, tsy maintsy lalovan'ny mpandeha tongotra ny tetezakazo. Tetezakazo eto Ambilanibe. Mandeha eto avokoa ny olon-drehetra, ny ankizy, lehibe, mpikarana, mpietsena, eny fahatra amin'ny mpianatra. Telonjato metatra ny alavany, telonjato metatra tsy misy atahorany, nanjary ho toerana fialam-boly mihitsy aza. Ahoana ary ty vita nanjary tsily? Dimilahy ilaina sy ny namany manjono eto. Amin'ny fotoana tsy anarana, maraina ka mandra-pariviny andro mihitsy izy ireo eto. Fialam-boly le izy, fialam-boly de sady atao loka zany. Tamin'ny manomboka amin'ny efatra ka hatramin'ny dimy. Nefa tsy mahazo kosa. Mahazo any fa kely. Aniza zao ny kelikely? Ampy lokariva? Ampiampiany. Lokariva ho an'ny ankizy iray angamba fa tsy ho an'ny ankohonana raha tena te hijery ny trondro saika, eto amin'n'ity tetezakazo eto Ambilanibe ity ihany, tadafarany tena tompony.
Izy no efa tetsy hatr'izay ka hatramin'izao. Zokony tetezana najoro eto mihitsy azy izy. Ity toerana ity aloha zany mipetrahany teto efa eo amin'ny 30 taona mahery. Ity no atao ambilambe satria misy to boribory zay eo mifefy azy io atsinanany io. Zay no rano sotro ny olona tetety fa iny. Tamin'ny mbola tsisy popy fa rehefa nitotofan'ny tompony a dia tsy azony sotronatsony ny rano tao. Dia ity zany no atao ambilambe. Tsy hitsahatsika ity mihitsy. Nandritra izay 30 taona izay efa niovaova ny tetezana teto. Tany am-boalohany tsy nisy avy eo ry dada fary izay nipetraka sy lehibe teto iny nanamboatra azy. Ankehitriny ny UNICEF ny nanampivola. Vita soma tsara, vita tsara rafitra ny tetezana. Rehefa mifanena to anatin'ity tetezakazo ity dia tena manahirana. Tsy tala izy, Olivier. Ay. Tsy maintsy mandefitra dia milana kely. Tsy maintsy mandefitra. Rano marina tokony isy arifanina izy ity. Fa io aloha ny volan'ny menin'ny UNICEF dia miaritra amin'izao. Fa tamin'izy ity mbola tsotra izao zany a, be dia be ny olona maratra teto. Be dia be ny olona maratra, be dia be ny olona menjera miaraka amin'ny rano iray bidon avy Matsaka. Dia menjera eto. Tsy misy tsy mahafantatra ny dada fary ety. Tompony andraikitra ny sosialy radio ny lehilahy. Matoa nefa dada fara tsy miala ety dia misy antony ao. Ety ihany koa ny karamany. Ireto dobo hitantsika ireto dia dobotrondro avokoa ary iray amin'ireo manana ny betsaka indrindra eto dada fara. Raha hoe ny amin'ny fanaovana ny fikarakarana ny fipiona trondro aloha dia fipiona gasy aloha zany mbola taona hetra amin'izao. Fa mbola tsy manao ilay fipiona manara-penitra. Nefa na izany ahy zany a, trondro madio ny trondro ety. Ny azy tsy fialamboloa ny trondro fa tena asa famelonina vady aman-janaka. Ity ary epita ampivoandrano ireny fonenany mpiandro ny dobo. Tsy maintsy ambenana tokoa ny dobo satria misy mpangalatra trondro rehefa amin'ny alina. Ny lalana mihazo ny tranony mpiambina ihany koa aloha ny tena tantara. Karazatetezana hafa mihitsy ny napetraka dada fary. Io moa zany ety moa araka nytiniko ve toerana bedalo dia karazana fandrika ihany zany izy io. Zany hoe raha hitsofoka eto izy zany a dia tsy maintsy mety sahirana raha maizina ny andro. Dia mba hafahanakeo mandray fanapaha-kevitra hoe satria matetika misy mpangalatry ny foana amin'ny alina. Dia mety izy satria be fitaovana mipetrapetraka eto dia sendra haka n'ilay fitaovana eto izy na haka ny trondro miverina eto. Dia tsy maintsy mba tsy dia atao tsara loatra ilay miditra makaty. Karaza trondro maro tahaka ny trondro gasy, ny karpa sy ny hafa no hita eto amin'ny dobon'ny dada fara avokoa. Vidiana ariary zato ny zanatrondro iray rehefa lehibe nefa midy 8,000 ariary ny ndray kilao. Ity zany zao ilay karpa royale na trondro vahiny ozy ny fiteny. Io reto zany zao a raha lefo zao io zany zao a dia any amin'ny volana septambra alaina dia matratra 1 kilo. Avy ety ny trondro amidy amin'ny tsena maro eto an-drenivohitra. Madio ny trondro eto hidada fara satria tsy rano maloto mihitsy ny ompiana azy. Fianina iray manontolo mihitsy ny toto amin'ity tetezana ity. Amin'ny fotoanany orana tahaka izao ny tena tsapahany retomponina izay mampiasa ny tetezana isan'andro ny tena mahazava-dehibe azy.
Itina tahaka izao hatrany no ataony isan'andro avy nitsena ny lehilahy. Etiny mora ny entana satria tsy lavitry ny tsena nanosy be. Tafiditra hatrany an-tokotaniny ity tokatra ity mihitsy ny tetezana. Rano no eto an-tokotaniny. Ay, ohatr'izao foana fahasirana ity rehefa fahavaratra nanomboka tamin'ity taona ity aloha dia ohatr'izao foana zany. Fa tsy haiko mihitsy hatramin'izay ny hoan'izay isan-taona tsy dia misy rano zany ohatr'izao fa tsy azoko mihitsy hoe lazainareo fa tsy na le kanal any sy ny anona. Io ary zao orakorana kely fotsiny dia efa tany rehefa tena avy zany ny orana dia hatraty mahitsy le rano ety. Nandritritra ny orana ny sesireny, mifaritra mihitsy ny rindrina. Raha tsy niteteza kely, tsy tafiditra tao an-trano izy menakavy kely. Taloha tsy dia nisy rano be ohatra izany fa tamin'ity taona ity vao tena hoe rano be tety. Fa hatramin'izay. Izany ilay kanal rehetra. Fentsetsina daholo izany ilay kanal dia tsy afaka misokatra intsony amin'ilay zordira miangona bitrabe izany fa tokony hivoaka ilay kanal dia tsy afaka intsony izany dia tonga dia dobo daholo ny manodidina. Inona ny tena ahinareo amina fisiana rano miandrona soa ankoatrany hoe fasairana? Ny aretina, ny tazomoka, ny tondra-drano, ny amina rehetrarehetra izany fahasiaran'ny ankizy mianatra nohatra izany. Sahirana ny mponina noho ny fahatsetsena ny lakan-drano. Sahirana saingy mbola manantena fiovana amin'izao fotoana izao. Fiovana izay raha ny fanitrian'izy ireo tsy ho ela intsony. Mandra-piandr'izay nefa mitoy tahaka ny isan'andro ny andavanandro ny mponina ity. Sambo mpitondra mpizahan-tany nitety izao tontolo izao ao anatin'ny zato andro. Vitsiny no mieritreritra fa afaka ny anao izany, afaka hitaingina izany sambo mpitondra mpizahan-tany izany. Ny antony voalohany, lafo dia lafo ny vola tsy maintsy homanina amin'izany. Mahery ny $2 no any no saran-dalana tsy maintsy homanina. Ny volana desambra lasa teo tanora malagasy roa no ny angarany vitana afaka nitaingina ireny sambo mpitondra mpizahan-tany ireny. Ny ainga tao Tomasina ny azo an'ny Kepton. Tontolo andro eny ambony ranomasina anatina sambo mpitondra mpizahan-tany iray goavana ny fanadiadiana. Ambiance mahafinaritra sy mafana tsy ankiato. Fianarana ny teny sy ny kolontsaina japonais. Miaina toy ny any Japon kanefa ety ambony ranomasina. Tolaka ny andro eto Tomasina, andro alahady ity andro ity, eto no hanomboka ny dia. Eto amin'ny serana tsambon'ny Tomasina, ny rehetra no efa mivonimbonina hanainga. Isan'izany izy mianada ireto, tanora mpitarika fikambanana avy eto Antananarivo, nasain'ny tompon-tsambo ny ONG japonais Peace Boat hiara-dalana amin'izy ireo. Mitantsoroka lohatra eto dia ny Peace Boat Organization, izany hoe izy io dia fikambanana tsy miankina any Japon any, natsangan'ny mpianatra moa izany. Dia ao anatin'ity sambo izay no hianatra an'ilay fanamafisana traikefa, fa miara-miasa amin'ny firenena mikambana na ny Organisation des Nations Unies pour la réduction des risques de catastrophe malatsiny. Dia izy ny firenena mikambana izany no tena miara-miasa dia ry zareo no mitantsoroka ny tiany rehetra. Miriam, tovovavy mpitarika fikambanana tanora malagasy, izy no iray amin'ireo malagasy hiantsambo anatin'ity sambo goavambe mpitondra mpizahatany ity, ny Ocean Dream and Peace Boat. Vatany voatafiditra ato anatiny, toy ny tsy eto Tomasina intsony na dia tsy mbola nanainga aza ny sambo, toy ireny anatin'ny trano fandraisam-bahiny kintana dimy ireny.
Dada, vantany voatafiditra tanaty sambo, ny iray no nantsoin'ny Miriam hitantarana ny zavatra iainany. Eto amin'ny riana fahaenina no misy antsika. Eto no misy ny efitranon'ny Miriam sy Fetra. Efitrano kely, kabinina no iantsoina azy. Kely saingy tena manaram-penitra. Miazakazaka ny ora, katroka ny amin'ny sivy ora alina, anaingy amin'izay ny sambo. Rehefa toy izao mamonjy ny riana fahasivin'ny rehetra, ifety anamarika ny fiangan'ny sambo. Miposaka ny masoandro, maraina ny andro. Efetỳ avon'ny ranomasombe indiana no misy ny sambon'ny fandriam-pahalemana. Etỳ amin'ny rihana fahasivy, manatanjatena ny mpandeha. Ny ankamaroany japonais, ity hitantsika amin'ny sary ity kosa ny taishi. Aty anefitra, manomboka amin'ny fony mpandeha. Fetra, izy indray no arahintsika androany. Mpitarika fikambanana tanora. Izy no tanora malagasy faharoa vao asa tamin'ny tiandian'ny fa enina amby valopolo amin'ny fizahantany ho an'ny fandriam-pahalemany Peace Boat ity. Na etỳ avondranomasina aza, tsy miova ny fomba fanao, toy ny any an-trano sy eny an-tanety any. Toy ny any rehetra, manomboka ny tontolo androny fetra. Lalantsara lava be tahaka izao no tsy maintsy diavina. Lava satria mahery ny 500 metatra ny alavan'ny sambo ary manodidina ny 25 metatra ny sakany. Ety no ahatsapana fa ambony ranomasina isika. Ety tsy misy tsy mahatsapa ny fihevahevan'ny sambo. Androany, ety an-dalantsara isika vao ifanena amin'ny Miriam indray. Ato aloha izany a, 100 metatra ny alavany a, dia eo manodidina ny 30 metatra eo ny sakany. Fa tena azo tanteraka hoe ety ambony ranomasina izay amin'izao satria milamina be loatra ety ka nametraka rano fa tsy mitsongy ilaila mihitsy. Dia ato aloha zanaraka zao hitanareo atarinaka zao a, tena hotel 5 étoiles anao, 7 étoiles tena milamina tanteraka. Ato anatin'ny fahadiovana ny fofona manitra foana foana misy fanadiovana zany, dia filaminana moa etsandany. Maresaka vao maraina ny aty anaty sambo, mandrapiletiky ny masoandro, tsy miova ny ambiance. Tamin'ity fotoana ity izao ohatra, ny adinikevitra tetỳ ambony sambo ny momba ny fifidianana ny seho tany Japon. Ankilany, kandida mahaleo tena tamin'ny fotoana mbola nanaovan'ny politika, andaniny mpikambany ny antoko sosialista japonais. Ocean Dream no anaran'ity sambo misy antsika ity, sambo lehibe mahazaka mpandeha hatramin'ny arivo. Sambo mpitondra mpizahantany izay ny ankamaroany japonais. Sambo ny fandriam-pahalemana koa no iantsoana azy. Ny ankamaroan'ny di dia manodidina ny 3 volana. 20-20 andro eo mahavita mitsidika firenena 20 eo zahay. Rehefa mandeha izahay dia misy antony roa. Voalohany, manampy ny fikambanana miara-miasa aminay izahay. Faharoa, mifanakalo amin'izy ireo amina fandaharan'asa manokana. Tolaka ny andro, mbola amin'ny faha-dranomasina malagasy no misy antsika, saingy efa tsy tazana intsony ny morotsiraka. Atao anaty sambo, tsy miova ny ambiance. Dia amin'izao ka izay amin'izao amin'ny amin'ny sasany. Andeha izy manao izay a, andeha hijery akanjo satria rehefa avy eo a, hanao akanjo na androany alafiana, hanao yokata, akanjo anakanjo japonais, dia miaraka amin'ny zavatra ity. Ity ho fety no resahin'ny Miriam io. Summer Festival no iantsoan'izy ireo ity hetsika androany tolakandro ity. Fifaninanana mihinan-kanina.
fanehoana hetra amin'ny alalan'ny bras de fer. Miampifampahafantarana ny kolontsaina japonais. Feno tontolo andro, tontolo andro izay tsy maintsy marihina hatrany amin'ny fankatsaro any rehetra ho fahatsiarovana. Miazakazaka ny fiodin'ny famantaran'ora, mandeha mafy toy izay ihany koa ity sambo misy antsika ity. Manomboka milentika sahady ny masoandro, saingy tsy mbola mifarana ny fety. Ambiance, tamin'ity alina ity indray, ny rehetra no nasaina hijery ny rindrakira nomanin'ireo mpandeha manatalenta niaraka tamin'ny Africa Youth Ensemble, izay ahitana tovavy afrikanina tatsimo efatra mitendry violon. Teto indray Miriam vao hitantsika, tsy diso anjara tamin'ny fampisehoana ny tovavy. Isan'ireo nitana anjara teto izy, ny hira niaraka tamin'ny iray amin'ireo mpampianatra espagnol etỳ ambony sambo. Any amin'ny fireneko dia tanora mpanao gazety, miasa ho an'ny fampandrosoana maharitra ihany koa, izay no mahatonga mivahiny anatin'ity pisipot ity. Misasaka ny alina, tsy mbola mangina ny sambo na dia efa maro aza no efa namonjy ny efitrano ny akatoromaso. Andro vaovao indray ny andro rampitso, andro iray mialohan'ny hahatongavan'ny sambo ao Maputo, fiantsonana manaraka. Tonga soa eto Maputo renivohitra Mozambika, roa andro izay no ijanona eto Maputo, hitsidika ny Maputo dia hitsidika tanàna sy fikambanana maromaro ihany koa. Mifarana treto ny fiarako taminao tamin'ity alina ity fotoanantsika manaraka anatin'ny fandaharana fokus amin'ny alahady tapabolana tahaka izao amin'ny 7:00 sy 5:00. Ny fotoananao manaraka amin'ny sampana fampalalam-baovao kosa rampitso amin'ny 7:00 sy 5:00 anatin'ny vaovao lehibe melo izay amin'ny 8:00 sy 5:00 ny midi evenement. Veloma tompoko.